Aleluia! Palmera batsika rehetra indray a, izay mbola afaka mieno a, eto amin'ny fandaharana antso amin'ny fampiakarana. Miralaza eto ny fampizara ary ifampandrosontsika. Dia ifampizarantsika mahakasika ny filazantsara. Fantatsika moa ny filazantsara raha resahana manokana ny atao Madagasikara rahalahy dia tsapatsika mihitsy hoe matsatso ny akamaroan'ny filazantsara, zavatra hafa no lasa toriana tsy misentre amin'ny Yehoshua intsony ny filazantsara, ary zavatra tena mampalahelo izany zavatra izany. Maro no mangetaheta, maro no noana an'ilay filazantsara, fa tsy izay ny voarayan'ny olona. Tsy ilay mofo velona, tsy ilay mofo mitondra fiainana ny voarayan'ny olona, ary lasa mampisaina ny olona amin'ny tany ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao, fa tsy mifantoka amin'ilay tena loharano, tsy mifantoka amin'ilay tena tanjon'ny filazantsara. Dia tena isaorantsika ny tompony fahasoavany, mbola afaka ifampizara indray androany, mbola ifampizara indray androany a, mahakasika ny hoe filazantsara. Dia fiadanan'ny tompony tena ho amintsika tsirairay avy a, ary mino izay fa salama daholo tsika a. Dia re misy tsy salama dia ny tompo tena nasitrana, ny tompo tena mangy a, ary ny tompo koa ny tena nokatra ny masom-panahyntsika ihany koa ny amin'ny atao hoe tena hoe filazantsara, izay nitorin'ny apôstôly a, izay ambaran'ny soratra masina. Dia voninahitra ho an'ny Yehoshua irery any rahalahy, dia afaka mifampizarantsika mahakasika an'izay momba ny hoe filazantsara. Amen, amen. Sorana ny tompo fotoana falimerabantsika tsika miaino a. Ny hita ihany koa tena lesoko amin'izao fotoana izao, tena hoe tahaka ny Masia, tahaka ny Yehoshua zany ao anatin'ny fitoriana, ao anatin'ny sehatra hoe fivavahana, na hoe ny kristiana ihany koa lasa tsy mahafantatra ny Yehoshua intsony, izay tena fiainana, izay tena lalana mankany amin'ny ray. Lasa olona ny hita ankehitriny, araka ilay teneny rahalahy teo hoe tsy tena le loharantsony, fa mampalahelo zany, lasa olona ny mahazo voninahitra, lasa olona mifantatry ny olona. Nefa ny soratra masina miteny ny olona dia mody vovoka ihany. Dia sorana ny tompo fafahana mizara ny amin'ny teniny, ny amin'ny fahamarinana. Yehoshua moa fahamarinana, zany hoe tsy olona zany tokony ho fantatra sy ampahafantarina ny olona izay mangetaheta fiainana sy fahamarinana. Satria ny tompony tena hoe sambatra izay mangetaheta ny fahamarinana, fa izy no vokisana mangetaheta tsy noana ny fahamarinana. Dia ny tena ilain'ny olona zany izay mangetaheta, sady ny tompo koa nanasa maimaimpoana hoe izay rehetra mangetaheta ozy izy a, dia manatona, dia hisotro rano maimaimpoana. Izay ihany koa zany maimaimpoana ny filazantsara. Ankehitriny izy lasa midy. Dia izay tena apetraky ny tompo ao am-po ihany koa ny zara hoe maimaimpoana ny filazantsara, tsy olombelona fa Yehoshua, ary tsy fombafomba, tsy fotoana vonjena, tsy toerana vonjena, fa firaisana manokana amin'ny tompo. Satria ny tompo miteny hoe mirindrina amin'ny efitranao mangigina, dia ndray mangigina ny hitanao, zany hoe tena fionana amin'ny tompo zany, fiarahana amin'ny tompo. Dia sorana ny tompo izao fotoana izao ahafahantsika mifampizara mahakasika an'izay filazantsara izay. Fa tsy izany rahalahy, aleluya, voninahitra ho an'ny tompo. Dao resintsika kely ny ao amin'ny asan'ny apôstôly a, toko fahadimy andiny faharoa amby efapolo. Asa 5:42. Manomboka ataontsika manomboka eo amin'ny 40. Dia nanaiky azy izy, ary rehefa niantso ny apôstôly izy, dia nikapoka sady nandrara azy tsy hiteny amin'ny anaran'ny Yehoshua intsony, ary dia niandefa azy andeha. Ary eo dia niala teo anatrehan'ny sinedriona sady faly, satria natao miendrika hitondra ny fahafambaraka ho voninahitra izany anaran'izany. Ary tsy nitsahatra na mpianatra sy nitory an'ny Yehoshua Masia isan'andro teo an-kianjan'ny tempoly sy tao an-trano izy. Eto rahalahy zao tena hitantsika mihitsy ny zavatra niainan'ny apôstôly a.
tena tsy mitovy amin'izao vaninandro ankehitriny zao le zavatra mitranga. Raha tamin'ny andron'ny apôstôly tena hoe tao anatin'ny fanenjehana, tao anatin'ny kapoka eto izy, tena tratran'ny kapoka, tratran'ny fanenjehana, fa tena hoe tao anatin'ny fifaliana, mitondra ny fahafahambaraka ho voninahitry ny anaran'ny Osoa. Dia hoy izy voasoratra mihitsy teto hoe ary tsy nitsahatra nampianatra sy nitory an'ny Osoa Mashia isan'andro teo akianjan'ny tempoly sy tao an-trano izy. Zany hoe le fahasahiana tao amin'ireo apôstôly ireo tamin'izany fotoanazany natao anatin'ny fanenjehana, nirarana mihitsy hoe tsy mahazo mitory an'izany anarany Osoa zany, fa tsy nahasakana an'zareo zany fanakana an'izany, fa niafy ny fanahy masina ny mampirisika an'zareo mandrakariva. Ary na de hoe nalamba raka ary izy, na de nikapohana ary izy noho ny amin'ilay filazantsara, de hoe zany mampetraka fanontaniana hoe fa inona loatra ilay filazantsara no de tena nahatonga an'ireo apôstôly niaritra hatramin'ny fahoriana mihitsy aza. Misy tompo Paoly niteny mihitsy hoe tsy nanao ny ainy toy ny zavatra mihitsy izy noho ny amin'ny filazantsara, fa tena hoe nafony mihitsy ny ainy ho amin'ny filazantsara. Amin'izao nefa tena le endrika izay filazantsara amin'izao mihitsy zany tena déformé tanteraka, lasa filazantsara tao ohatrany vao may mampisy voninahitra antsika olombelona ny toriny amin'izao fotoana izao. Lasa filazantsara tao ohatrany manindranindra ny mpitarika, mampiseho ny mpitarika hoe tena mpitarika an-tsaiko hoe tena hoe mahay ve sa hoe ohatry ny ahoana. Lasa hita mihitsy hoe mirentirenty mihitsy zany ao anatin'ilay izy. Dia hoe zany mila tena mipetraka mihitsy rahalahy le fanontaniana mipetraka hoe fa inona marina le tena filazantsara, le filazantsara ve le miseho ety avelany, le filazantsara ve le azontsika voninahitra atonga antsika miavaka noho ny hafa, azo toerana, sa hoe ahoana marina le tena filazantsara mitorin'ny apôstôly? Satria teto izy tena hafa mihitsy ny fiainan'zareo an'izany hoe filazantsara zany. Ao anatin'ny fahoriana indray zareo ny tena misy mipotraka, tena hoe fifaliana mihitsy zany ao anatin'ilay izy. Dia tena ny tompo anie tena nokatra ny masotsika rahalahy amin'izany filazantsara zany androany. Amen, amen, amen. Nisy fotoana ny tompo ny teny tany amin'ny Matio toko fa dimy, aloha jerevantsika izay, satria mino fa fatateran'ny zavatra ny tenenin'ny tompo mihitsy ny ainan'ny apôstôly tamin'io fotoana io. Alleluia. Matio toko fadimy ny ano raisintsika, andinin'ny fahafolo. Sambatra izay enjehana noho ny fahamarinana, fa aza ny fanjakan'ny lanitra. Sambatra ianareo raha ratsin'ny olona sy enjehany, ary asiany izany teny ratsy rehetra hitenenany lainga. Asiany izay teny ratsy rehetra hitenenany lainga anareo noho ny amiko. Mifalisy miravoravoy ianareo, fa lehibe mivalipiti anareo any an-danitra. Fa toy izany ihany no nanenjehan'ny mpaminany izay talohanareo. Zany hoe ny tompo tsinona ny teny hoe ozy ny tompo manjay ny apôstôly rehefa niteny tamin'ny apôstôly, rehefa niteny ny apôstôly tamin'ny tompo hoe ry tompo izay ozy izy nafoy trano a, nafoy reny a, nafoy rahalahy, nafoy anabavy noho ny aminao, dia inona ozy izy ny zavatra azonay? Dia namaly ny tompo tamin'izay fotoana izay hoe tsy misy ozy izy nafoy tany na trano na reny na anabavy a na rahalahy ka tsy ahazo zato eny, ary miaraka amin'izany dia isy fanenjehana. Petera koa miteny amintsika hoe tsika ozy natsona tsy ino azy ihany fa niara-pahoriana noho ny amiko. Zany hoe ny tena filazantsara zany a, dia araka ny teny am-paoly hoe tsy misy olona te hiaina amin'ny toe-panaharaka ny Elohima ka tsy enjehana. Dia ny tompoko moa ny teny hoe raha milaza tsika fa ho Mashia dia mandeha amin'izay nandehananiko. Raha ny mpampianatra natao hoe Belzeboba dia ataoko hoe Belzeboba ihany koa mpianatra. Raha ny enjehana ny mpampianatra dia enjehana koa mpianatra. Ny teny evangila na ny tena filazantsara zany tsy famahanana antsika itỳa tany, satria ny tompony teny hoe sambatra ianareo raha enjehana noho ny amin'ny anarako. Dia ny teny koa moa ny tompo hoe ety amin'izao tontolo izao ny hitarinareo fahoriana fa matoky fa zahay fa naresy izao tontolo izao. Ny zavatra tsy azo hitovirana zany dia zao hoe
ny filazantsara dia tsy natao hanindraindrana antsika, tsy natao hanindraindrana olona, fa natao hanindraindrana masia. Amen, amen. Dia tena hoe nitondrany ny apôstôly an'ilay fanenjehana dia voninahitry ny tompo. Fa maninona mory zareo ny enjehana? Fa maninona izy ny enjehana tao anatin'ilay izy? Voalohany aloha efa zavatra efa nitenen'ny tompo izy tsy maintsy enjehana izy. Faharoa, araka ny tenen'ny tompo hoe ny famarinana ny fahazavana. Dia ozy izy zao tontolo zao ozy izy tsy mety mankeo amin'ny mazava satria ratsy ny asany. Ala ny ao ozy izy satria mampiseho fa ratsy ny asany. Dia filazantsara io rehefa toriana dia maneho voalohany indrindra aloha hoe ratsy tsika satria ny tompiany ny teny tonga teo amin'ny azy izy fa ny azy tsy nandray azy. Tonga teo amin'ny maizina ny mazava fa alohan'ny olona maizina toy izay ny mazava. Dia tena manelingelina ny olona foana zany eo soa e ao anatin'ilay izy. Rehefa mitory ny fahamarinany tsika hoe maimaimpoana ny filazantsara. Rehefa mitory ny fahamarinany tsika izay eo soa hoe rehefa miara-dia amin'ny tompo tsy ao anaty fahotana fa ny tompo manafaka amin'ny fahotana. Ary zavatra nahatongavan'ny tompo voalohany indrindra aloha tsy hampanankarena antsika, tsy hanome voninahitra antsika, fa tonga antsika andany tenantsika sy hitondra ny azo fijaliana isan'andro isan'andro. Izay ilay fijaliana ao anatin'ilay izy zany hoe mandà tena ary tsy tian'ny olona izay amin'ny manofo a dia tsy tian'ny nofo izay. Amin'ny maha-olombelona dia tsy tian'ilay olombelona izay satria ny zavatra tian'ny nofo dia izao, tian'ny nofo a dia misandratra, tian'ny nofo a dia miseho. Paoly nefa nanafatra tsara antsika hoe araka hoe masia modelintsika dia hozy Paoly hoe aoka ho ao aminareo izao sainy izao. Filipianina toko faharoa izay tao amin'ny masiako. Araka ny tenen'ny tompo hoe le fanetreteny tompo izany tiany Paoly tenena ao anatin'iny aza samy mitady izay anazy avy izay anazy ihany a fa mitedava izay mahasoa ny hafa aloha dia aza mihevitra ny tena anareo ambonino ny hafa. Dia zavatra hita mifanohatra kehitriny dia zavatra ny tenen'ny tompo mihitsy hoe izay te ho lehibe aminareo anao ka ho mpanompon'izy rehetra. Raha zaho tompo sy mpampianatra raha ozy izy nanasa ny tongotra reo, nareo kosa mba tokony hifanasa tongotra. Dia tena filazantsara zany eo anatin'ilay izy tena hoe lavitra ilay fitiavatena, fandavatena izay misy ilay manaraka masia. Tsy misy olona zany afaka manaraka masia nefa mbola izay tiany no tadiaviny aloha. Tsy misy olona afaka manaraka masia nefa ahoana moa ny tenenin'ny Paoly any amin'ny Korintianina voalohany toko fahadimy ambin'ny folo hoe raha amin'izao fiainan'izao ihany na tenaintsika amin'ny masia dia ory indrindra tsika. Zavatra toriana matetika dia araka ilay tenenin'ny rahalahy teo hoe déformé ilay évangile satria lasa ilay nofo a no fikisana. Ilay nofo no indraindrainany amin'ny hoe androsy, aomby sy ny sisa, ny mpitarika ihany koa moa anatin'izay hoe lasa olona izany no hita. Rehefa mamaky ny baiboly nefa tsika dia Yehoshua no ivona, Yehoshua no antony fa tao aminy a ny toeran'ny fahafenoana rehetra, izy ny avian' izao rehetra izao sady diso koa no antony dia izy anie nome mboninahitra. Ny filazantsara aloha izany voalohany indrindra dia tena hoe masia ary ny olona mandray ny filazantsara dia mandany tenany a fa mandray amin'ny masia satria ilay filazantsara i masia na Kristy. Tsy mety izany ary tsy normal raha ohatra hoe za manaraka amin'ny masia nefa izay tiako ihany ny atao, za manaraka amin'ny masia nefa ny voninahitro no tadiaviko, za manaraka amin'ny masia nefa izany ho hita sy misandratra. Satria ny tanjon'ny tompo a dia hisandratra ny zanak' Elohim. Dia filazantsara tena filazantsara zany dia izay mihitsy hoe le azo fijaliana dia maniny manombo ny nofontsika. Andraintsika ngala Galatianina toko fahadimy e, Galatianina toko fahadimy efatra amby roapolo. Fa izay any masia Yehoshua dia efa nanombo ny nofony mba mifaniriny sy ny filany tamin'ny azo fijaliana. Amen.
fa zay amin'ny masia Yosua izy dia efa nanombony nofo mba nifaniriny sy ny filany tamin'ny hazo fijaliana. Tena antsony tompo amintsika zany dia zay mihitsy hoe raha misy tanaraka toka izy andany tenany hitondra ny hazo fijaliana isan'andro isan'andro. Raha misy tanaraka ao izy a, araka ilay nitenen'ny tompo hoe manatona anareo izay miasa fatratra sy mavesatra entana, zaho mifitsaharana amin'ny fanahy anareo. Dia nitohizan'ny tompo ilay izy rehefa eo, mianara amiko fa malemy fanahy sady tsy miavina po a, hoentiny zogako fa maivana ny zogako. Dia iny zany tena hoe zay tiany tompo amin'izay no ataontsika ao anatin'ilay izy. Amen, amen. Tsy izay tiantsika, tsy izay sitrapontsika, satria raha mamaky an'io Galatianina io tsika dia ny zavatra hitantsika eo ambony dia ozy izy hoe nofo manohatra amin'ny fanahy, fanahy manohatra nofo, ary mifanohatra izy roaroa. Mandehana araka ny fanahy dia tsy hatanteraka izay zavatra tianareo ianareo, satria ny zavatra tiantsika ratsy, satria tsika efa ratsy hatramin'ny voalohany. Dia nilaintsika tsy ny hamoky ny nofontsika sy ny tenantsika intsony fa manome toerana amin'ny masia eo amin'ny fiainantsika. Dia tsika miafina fa izy miseho. Amen, amen. Tsy izay tiantsika ny atao fa izay tiany amin'izay ny atao. Dia izy maka toerana. Araka ny teny an'i Jaona toko fahatelo andiny fahatelopolo angamba hoe izy tsy maintsy mitombo a, dia za tsy maintsy mihaino. Amen. Amen, amen. Amen. Rehefa mijery koa tsika rahalahy dia hita mihitsy ao amin'ny anisan'ny apôstôly rehefa nitoron'ny filazantsara izy a, dia mampifantoka ny olona any amin'ny fanjakan'ny lanitra ny filazantsara izay torian' zareo. Raha isika nge ny asan'ny apôstôly toko fahavalo andiny faharoa ambin'ny folo dia vakitsika kely. Asan'ny apôstôly toko fahavalo a andiny faharoa ambin'ny folo. Ary rehefa nino an'i Filipo nitory ny teny somafaly ny amin'ny fanjakan' Elohima sy ny anaran'i Yosua Masia ireo dia natao batisa avokoa na lahy na vavy. Amen. Amin'ny teny frantsay izy ato miteny mihitsy mais quand ils eurent cru Philippos annonçant l'évangile des choses concernant le royaume d'Elohim. Zany hoe ny filazantsara nitorian' zareo te dia mahakasika ny fanjakan'ny lanitra, mampifantoka ny olona isaina ny zavatra any ambony araka ny kolosiana toko fahatelo a andiny voalokatra amin'ny faharoa hoe sai ny zavatra any ambony any amin'izay toeran'ny masia. Filazantsara zany dia mampiverina antsika an'izay mihitsy hoe any amin'le momba mahakasika an'i Yosua daholo zany ny zavatra resahana, zany hoe mifantoka an'la fanjakana any amin'le royaume no hitaritan'ny tompo antsika rehefa miresaka ny filazantsara tsika. Dia io moa ny tena fototra iorena ny filazantsara koa dia le azo fijaliany masia, zany hoe tena hoe le fahafatesana le isika araka ny teny andralahy teo hoe le isika maty, satria Yosua i Jaona mpanao batisa ny teny mihitsy hoe indro ny zanak'ondriny Elohima izay manaisitra ny fahotan'izao tontolo izao. Zany hoe rehefa nahitany Yosua Jaona mpanao batisa dia zanak'ondriny Elohima no hitany, ary vaovao mafaly be le satria maniny mitondra n'le fahotantsika rehetrarehetra, mitondra ny fahotan'izao tontolo izao, satria ny olan'ny ity tany ity ny olantsika rehetrarehetra dia fahotana io. Satria araka ny teniny Jaona epistilin'i Jaona mihitsy hoe fa ny faho ny ota ozy izy a no fandikan-dalàna, zany hoe io ota io le tiany tompo reglena. Io ota io manko mitondra n'le fanjonana ozina, io ota io mitondra niteraka ny fahafatesana, io ota io a no miteraka amin'ny fisarahana amin'ny Elohim. Dia izay le filazantsara mila fantatry ny olona hoe isika ao amin'ny fahotana io a dia hiaran'ny fahatezeran'ny Elohim. Zany hoe raha mbola mifikitra fahotantsika, raha mbola mitoetra ao anatin'ny fahotantsika dia mbola eo ambany fahatezeran'ny Elohim. Fa no regleny Yosua teo amin'ny hazo fijaliana izay fahotana izay, ka zay rehetra mino an'i Yosua, zay rehetra mametraka ny fatokiny amin'i Yosua, mametraka ny fiainany amin'i Yosua dia tsy miatra amintsony ny fahatezeran'i Elohim. Zay koa zany rahalany tena anisan'ny tiantsika hidirana alandalina kokoa zay hoe tsika le situation misy antsika, le toerana misy antsika mampanotantsika
sy le tena hoe ny fetraikan'izay fahotan'izay ao anatrehan'ny elohim dia eo le vaovao mafaly le filazantsara apohitra an'izany hoe avoaka ny soratra masina hoe hoe le filazantsara le tena zay misy le famonjena vitany eo soa teo amin'ny azo fijaliana ihany ko reny tany zay ntsika ireny zany anisan'ny daholo reny fa izay konkoa anisan'ny tena fototra tena iorenan'la filazantsara mihitsy hoe eo soa maty a noho ny fahotantsika maty a noho ny zavatra eloka vitantsika rehetrarehetra de tena tompo tena zay mihitsy zay manko mahatonga ny tompo miteny hoe fantatrareo marina de ny marina anafaka anareo tsy ho andevo alleloia makasika an'izay mihitsy rahalahy ao amin'ny romanina toko fa dimy te iresaka kely makasika le fahotana teo ny olona mantsy mieritreritra fa ny atao hoe mpanota de ny olona manota zavatra teneny baiboly antsika nefa de zao itsika rehetra ozy izy a de efa nandova ota tao amin'ny adama zany hoe le asa ataotsika ty avelany zany a manaporofo fotsiny hoe mpanotatsika fa le natiora antsika mihitsy a nefa natiora mpanota raha maka ohatra tsika de zao raha misy hazo maniry ataotsika hoe goavy tsy hoe rehefa mivoaka le goavy a le voniny zany zay izy va atao hoe goavy fa hatrany amin'ny faka mihitsy izy nefa goavy de ohatran'izay mihitsy koa tsika olombelona adria raha mifiteny volaza amin'ny romana toko fa dimy efa tsika ozy izy nandova ota tamin'ny adama fa tsony anankiray ozy izy nampatonga ny rehetrarehetra ho meloka de tsika atao amin'ny adama nanoty tsika le natiora atsika de arak'izay teneny rahalah zay mihitsy hoe ozy moa ny hebreo hoe natao an'ny olona ozy izy ny tsarainandriamany ho faty indray mandeha de tonga ny fitsarana de raha ny fahamarinany tompo anefa rehefa itsara izy de efa vetavetany eo aminazy manamarina ny meloka sy manameloka ny mari de tsy hoe faly be rehefa ny tompo mahitantsika ho very any amin'ny elo fa araka le tenendra lahy teo hoe zay le vaovao mafaly ary zay le tia no zaraina le famonjen'ny tompo atsika ho voadio aloha ho tafiavana aminy a de andova fiaina mandrakizay de andray tenkely tsika romanina toko fa telo ny raisintsika romanina toko fahatelo a manomboka amin'ny andiny faraika ambyroapolo fa ankehitriny de efa nahariary ny fahamarinana avy amin'ny elohima tsy amin'ny lalàna nefa fa ambaran'ny lalàna sy ny mpaminany de ny fahamarinana avy amin'ny elohima amin'ny finoanan'ny osoa masia ho an'izay rehetra mino fa tsy misy hafa fa samy efa nanota izy rehetra ka tsy manana ny voninahitra avy amin'ny elohim nefa hamarinina maimaim-poana amin'ny fahasoavana izy noho ny fanavotana zay ao amin'ny masia yosoa zay naseho an'ny elohima tamin'ny rany ho fanavotana amin'ny finoana hanehona ny fahamarinany amin'izay tsy namaliana elohima ny fahotana lasa tamin'ny andeferany amen zava-dehibe koa anatin'ila izy zay tiana ho zarainy araka teneny rahalahy teo hoe raha teneny soratra masina moa zany hoe masia maty noho ny fahotantsika zay ho jerevantsika rehefa eo fa ny tena tiana hotsindriana ihany koa dia zao hoe le izy tsy asa hoe hiezaka no marina ary zay ny fahadisoana matetika be dehibe a hoe miezaka mivavaka ny olona miezaka makany am-piangonana miezaka manao adidy miezaka miditra sampana sy ny sisa de nefa ny tompo miteny a fa tsy avy amin'ny asa le izy fahamarinina maimaim-poana zay ihany koa zatra tiana hotsindriana maimaim-poana alleloia tena hoe maimaim-poana ary tsy voavidy vola fa nomena maimaim-poana raha novidiana de tsisy navidy an'le famonjenytsika satria le raha soa masia le raha an'ilay zanak' elohima tsy nanota mihitsy a zay ihany mavidy an'le famonjena ho atsika de tena tiana hotsindriana zany hoe izy maimaim-poana azotsika amin'ny alalan'ny finoana ny finoanany osoa le maty teo amin'ny fahotana rahantsika le romanina toko fa dimy teo makasika an'le zay maty noho ny fahotana noho ny fahotantsika zay ary tena fitiavan'ny tompo le izy
andinin'ny voalohany vakina ka hatramin'ny koa amin'izany satria efa nohamarinina tamin'ny finoana isika dia aoka isika hanana fihavanana amin'ny Elohima amin'ny alalan'ny Yehoshua Mashiah tompontsika. Tamin'ny alalany koa no efa nahazontsika fanatonana amin'ny finoana ho amin'izao fahasoavana itoerantsika izao, ka dia aoka isika hifaly amin'ny fanantenana ny voninahitr' Elohima. Ary tsy izany ihany fa aoka isika hifaly amin'ny fahoriana aza, satria fantatsika fa ny fahoriana mahatonga faharetana, ary ny faharetana mahatonga fahatsaram-panavo aza toetra, ary ny fahatsaram-panavo aza toetra mahatonga fanantenana. Ary ny fanantenana dia tsy mampahamenatra, satria ny fanahymasina izay nomeny antsika no nentina mpidinina ny fitiavan'ny Elohima ho ampontsika. Fa fony mbola tsy nanan-kery isika dia maty Mashia tamin'ny fotoanandro amonjy ny ratsy fanahy. Fa saiky tsy misy olona manaiky ho faty amonjy ny marina, fa angamba isy ihany ny sasany samy maty asa amonjy ny manao soa. Fa Elohima mampiseho ny fitiavany antsika fa fony mbola mpanota isika dia maty hamonjy antsika Mashia. Koa maika aza ny amonjeny antsika ho afaka amin'ny fahatezerana ankehitriny rehefa nohamarinina tamin'ny rany isika. Amen. Tsara be le teny ozy izy hoe resy le andiny voaloha teo zavatra teboka mila raisintsika dia zao hoe efa nohamarinina tamin'ny finoantsika. Araka le lazaiko tamin'ny voalohany teo, betsaka ny olona miasa miezaka azo fahamarinana, dia matetika ny olona hoe milamina ny sainy satria navita ny tory filazantsara izy. Mieritreritra ny olona hoe rehefa be dia be mifanompoana taony a dia voavonjy izy, dia marina eo anatrehan'ny Elohima izy. Rehefa raisintsika nefa ny soratra masina dia ozy ny soratra masina hoe hamarinina amin'ny finoantsika, amin'ny finoana amin'ny Mashia le maty amin'ny azo fijaliana no ny fahotantsika, nitondra ny fahotantsika teo amin'ny azo fijaliana. Itsika zany raha le tokony ho very a dia zao no nataon'ny Tompo. Raha tsika ny tokony ho saziana, tokony ho elohana, dia netony Tompo teo amin'ny azo fijaliana ilay elokontsika mba azahoantsika fanamarinana. Izay no teneny Koritiana faharoa toko fadimy andinin'ny faraika amby roapolo angamba izay hoe le tsy nalala ota ozy izy, satria fa soratra amin'ny soratra masina hoe Mashia tsy mba nanota mihitsy. Le tsy nalala ota ozy izy a ny tonga ota mba ho tonga fahamarinany Elohimtsika, mba ho tonga marina eo anatrehan'ny Elohimtsika. De ny zavatra tsara be ihany koa, matetika ny olona miteny an'izao zavatra izao, aloha rehefa metimety azay avo anapa-kevitra anaraka ny Tompo, aloha rehefa afaka amin'ny tisy, rehefa afaka amin'ny tisy fahotany tisy ity a dia disy be zay. Satria ny Tompo voalohany indrindra tsy ho avy antso ny marina fa mpanota mba hibebaka. Araka le hitantsika te fa fony mbola mpanotontsika dia nanolotra ny tena Mashia maty ho antsika izy. Izany hoe ny mpanota mihitsy zany no antony nafatesa Mashia teo amin'ny azo fijaliana. Azaho ny fiainana mandrakizay. Ary zay le teneny Jaona toko fahatelo andinin'ny fiainana ambin'ny folo izay disy fantatrintsika loatra hoe toy izao ny tiavany Elohima an'izao tontolo izao, nomeny zanalatokana mba tsy hisy ho very izay rehetra mino azy, mba tsy ho very izay rehetra mino azy, mino any Yehoshua fa anana fiainana mandrakizay. Zatra tiatavin'ny Tompo ao anatin'ilay izy dia izao: vita ny famonjena, vonona ny famelana, latsaka ny ranon'ny Tompo, ny diovintsika, sokafa ny lalina mankany fiainana mandrakizay. Ny anjarantsika dia mandray an'ilay famelana. Raha azo tenenina maromarina ary zany dia zao hoe voavelany elokao, fa ny anjaranao dia manaiky hoe voavelany elokao. Ho an'ny olona mpanota zany ny ilainy dia zay famelan-keloko izay. Dia tsy olona ny manamarina olona fa tena le ranon'ny Mashia no manamarina antsika. Araka le vakintsika teo rehantsika Kolosianina toko fa Kolosianina toko voalohany andininy faharoapolo loha tombontsika amin'ny andininy fafito ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy faroa amby roapolo. Ary izy no talohan'ny zavatra rehetra sady ao aminy no aretan'ny zavatra rehetra. Ary izy no lohan'ny tena dia ny fiangonana. Izy no voalohany dia nilay matoa tamin'ny maty mba ho lohany amin'ny zavatra rehetra izy.
fa sitraky ny ray ho ao aminy no hitoeran'ny fahafenoana rehetra, sady izy no ampihavana ny zavatra rehetra aminy, ka dia ndrany teo amin'ny azo fijaliana no nanaova ny fampihavanana. Eny, izy ho izao no fampihavanana izany, na ny ety ambony tany na ny any an-danitra. Ary anareo izay oloko azy fahiny sy fahavalo tamin'ny sainareo no ny fanaovan-dratsy no efa nampihavanina ankehitriny. Tao amin'ny tenany nofony tamin'ny fahafatesana mba hatolo no masina sady tsy hanatsiny amam-pondro eo anatrehany. Amen. Amen. Izay no nahafatesan'ny masina teo amin'ny azo fijaliana. Tsika izany le fahavalon'ny Elohima taloha. Araka ny Efesiana toko faharoa hoe tsika hoe zisy zanaky ny fahatezerana. Verina any amin'ilay resaka teo aloha teo ihany hoe noho ny fahotantsika dia satria zay tsy manana zanaka tsy manana fiainana fa ny fahatezeran'ny Elohima mitetra ao anatiny. De tsika noho n'le fahotantsika dia io mampanalavitra antsika ny Elohima hoe ny tanany tsy fohy fa mahavonjy ny sofiny tsy lalindalovana fa mahareha fa nelokareo no mampisara hevitra mampisaraka anareo aminy ka dia tsy miaino izy. Zany hoe ny olona anaty fahotana zany a lavitra ny Elohima. Zany hoe lavitra ny Elohima zany mazava ho azy tsy miditra any am-paradisa. Rehefa tonga zany ny fanjakan'ny lanitra miakatra amin'ny paradisa na maty le olona dia tsy tafiditra amin'ny paradisa izy satria ny toerany lavitra ny Elohima noho n'le fahotana zanaky ny fahatezerana. De zavatra nataon'ny Tompo rehefa maty eo amin'ny azo fijaliana izy a, le hevitra nampisaraka antsika taminazy le fahotana na rodan'ny Tompo teo amin'ny azo fijaliana. Amen. Tamin'ny alalan'le rano latsaka nalohany zany a le trosantsika le fahatezeran'ny Elohima tokony hiatra amintsika. Raha ataontsika le izy hoe kapoaka ny fahatezeran'ny Elohima tokony hiatra amin'ny olombelona de ny sotrony masia teo amin'ny azo fijaliana. De rehefa manaiky tsika hoe ny fahatezerina rehetra tokony hiatra amiko de niatra tamin'ny masia, zany hoe tsy tokony ho tezitra amiko tsony Elohima, ny fahafatesana tokony hiatra amiko de natao tamin'ny masia, ny fahotako sy ny saziko rehetra de Yehoshua nitondra an'le sazy, zany hoe afa-tsazy a zany. De rehefa mandray an'izay famelan' zay tsika, rehefa mandray an'le asa-pamonjena zay le hoe mino an'le izy, miteny Tompo hoe no amarinina tamin'ny rajika. Tena tsara diniana tsara le teny satria hoe opase efa lasa no amarinina, zany hoe nafateny Yehoshua teo amin'ny azo fijaliana dia anamarina antsika. Vita ny fanamarinana ny olombelona zany raha ny tena marina, fa zay mandray an'le fahamarina fanamarinana sisa rehefa eo anjarantsika mino an'izay asa nataony Tompo zay. Ny Tompo maty ho anao, Tompo voombo anao, raha ny Tompo latsaka amelana ny elokao, maty izy tamin'ny tao amin'ny nofony a azonao fihavanana amin'iray. De hoy izy ny soratra masina amin'ny zaona voalohany a, zaona toko voalohany andiny faharoambin'ny folo, izay rehetra nandray azy de nomeny hery ho tonga zanak' Elohima, de zay tsy nateraky ny ra, tsy nateraky ny sitrapon'ny olona, tsy nateraky ny nofa, fa nateraky Elohima, nandray azy, nandray an'le famonjena, nandray an'i Yehoshua Amasia. De zay tsika tonga zanak' Elohima fa tsy zanaky ny fahatezerana tsony. Amen. Somary fitiny kely le zany teo rahalahy hoe misy manko ny olona mieritreritra ihany koa hoe tsy ahoana moa ny ilazana fa mpanota izy. De tena hoe araka ny voasoratra teo mihitsy, araka ny voasoratra hoe tamin'ny Romana toko fahadimy teo hoe fa tamin'ny olona anankiray netomboan'ny olona anankiray le ota, de zay rehetra nateraky olona anankiray rehetrarehetra io de Adama sy Eva dia mpanota avokoa. Zany hoe le ota de lovantsika tamin'ny Adama sy Eva. Nisy fotoany Elohima rehefa nanao an'i Adama sy Eva de hoe tahaky ny endrika Elohima nanaovana anazy, fa nisy fotoana amin'izay Adama sy Eva rehefa niteraka de le endrika le zanany natsoina hoe tahaky ny endriky Adama sy Eva amin'izay ny endriky ny zanany. Zany hoe lasa naharay an'le endriky ny mampanota anazy amin'izay ny taranaka rehetrarehetra manomboka eo. Satria azontsika tsara fa voasoatra tsany amin'ny Kolosianina toko voalohany ao koa misy an'izay mihitsy hoe Yehoshua le endrika Elohima zay teo amin'ny Adama sy Eva tamin'ny voalohany, fa noho ny fahotana de lasa le endrika le fahotana no mipetraka teo. Zany hoe le ota amin'izay a de ny tsiraray avy na nydova niny ota rehetrarehetra iny, tsy hoe rehefa nanota vao atao hoe mpanota, fa izao mihitsy nefa nitorotorona tao amin'ny fahotana ozy ny mpanao salamo Davida hoe efa nitorotorona tao akibondreny mihitsy izy a tamin'ny fahotana. Zany hoe niza raha mbola olombelona dia
nateraka tao anaty fahotana avokoa. N'iza n'iza zany mila an'le famonjena, mila an'le fampihavanana, mila an'le filazantsara ny tsirairay avy. Satria ny fahatezeran'ny Elohima dia miatra amin'izay rehetra mbola mifikitra amin'le fahotana. Nahoana moa ny fahatezeran'ny Elohima no miatra amin'izay mbola hifikitra amin'ny fahotana raha ohatra ka hoe maty amin'ny fahotana ny olona anankiray? Satria efa nentin'ny Yosua teo amin'ny hazo fijaliana daholo ny vidiny rehetrarehetra. Efa nentiny teo daholo ny fahotany izao tontolo izao. Efa nentiny ny fahotantsika rehetrarehetra. Ary efa nitony teo mihitsy nampitoniany Elohima tamin'ny Yosua ny fahatezerany. Ao amin'ny Isaia 59 izy a, 53 andinin'ny fahafolo miteny ohatra mihitsy hoe fa sitraky ny ray a ny anorotoro anazy. Sitraky Elohima mihitsy zany ny anorotoro an'ny Yosua teo amin'ny hazo fijaliana. Dia tena hoe raha sitraky ny Elohima mihitsy ary ny anorotoro an'ny Yosua teo amin'ny hazo fijaliana. Dia ozy ozy ny aty amin'ny filazantsara koa avy eo aty amin'ny Hebreo tsy tadidiko izay hoe voasoratra mihitsy hoe manao ahoana ozy izy no hiatra amin'izay rehetra koa hoe tsy manaiky ny zanaka? Manao ahoana ozy izy ny fahatezerana? Raha ny marina ro izy izy sarotra ho vonjena, dia maika fa ny olona izay tsy nanaiky an'ny Yosua. Satria ny fanekentsika an'ny Yosua, ny finoantsika an'ny Yosua dia imputation, misy famindrana fahotantsika nafindra teo amin'ny Yosua, dia fahamarinan'ny Yosua nampitafianantsika. Amen. Zay le filazantsara, zay zany le mila fantatry ny olona zay zavatra hoe raha mbola mifikitra amin'ny fahotana nge izy, dia ny fahatezeran'ny Elohima no miandry anazy. Zay ny ilain'ny olona rehetrarehetra ny filazantsara. Fa tena hoe arak'le lazaintsika tamin'ny voalohany, saromana le filazantsara, naidy le filazantsara, dia jamba ny olona. Dia zay mihitsy ilay araka ny voasoratra hoe ringana ny olona noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Satria nafenina le mahakasika ny Yosua. Satria fombafomba mpivavahana no nomenan'ny olona hoe raha manao an'izao ianao a, miditra ohatra izao a, atao ohatra izao a, mila vita an'izao a, manao an'izao, dia zay ianao zanak' Elohima. Dia ny olona nao anaty fahotana ary izy dia fantany hoe izy membre na fiangonana, membre na fikambana kristianina, dia aminazy hoe voavonjy izy. Nefa le filazantsara, le anton'le filazantsara le nahatongavan'ny Yosua le hamonjy anazy a, tsy fantany. Fa lasa ara-tsaina fotsiny rahalahy le fahalalanan'ny Yosua hoe maty eo amin'ny hazo fijaliana izy. Araka le nazavaintsika teo hoe ny antony nahafatesan'ny Yosua teo dia mba hanamarinana antsika, mba hahazontsika an'le fiainana, mba hitafintsika an'le fahamarinana, mba zay le filazantsara ny fampihavanana. Hampihavanana amin'ny Elohima aloha tsika, satria tsika fahavalo taloha noho ny fahotantsika. Dia nampihavanana tsika tamin'ny Elohima. Dia rehefa vita fihavanana tsika, mitsahatra ny fahatezeran'ny Elohima tamintsika. Dia zay le vaovao mahafaly zay hoe olona afaka, olona voavonjy, olona manana fiainana mandrakizay. Satria izay manana ny zanaka no manana ny fiainana. Satria ao amin'ny zanaka ihany, ao amin'ny Yosua ihany, nahazoana ny fiainana. Zay nge mahatonga ny olona rahalahy maka entre parenthèse kely tsika ohatra zao hoe misy olona ohatra any amin'ny fanompotsampy. Dia tsapany hoe mpanota izy nge, manana connaissance ihany izy zany hoe fahalalany hoe mpanota. Dia ohatra ny hoe misy fahadisoana ataony dia manao sorona izy mandatsaka rahana biby, akolamena moa eto amintsika mandatsaka rahanombo hoe mba hampitsahatra an'le loza, le ozina miatra amin'le fianakaviana na amin'le olona anankiray, dia mandatsaka rary zareo. Satria manana fahalalana zany zareo fa io raha io nieritreretiny fa mampitsahatra an'le ozina, nefa vao mainka miampiozina ihany ny zavatra azony ao anatin'ilay izy. Dia zay ny mahatonga antsika mampafantatra ny olona le filazantsara hoe mila fantatry ny olona le filazantsara. Dia hoe Yosua efa nandatsaka ny rano teo amin'ny hazo fijaliana, satria raha tsy misy raha latsaka dia tsy misy famelan-keloka. Fa rehefa nilatsaka ny rahan'ny Yosua dia misy ny famelan-keloka rahalahy. Zay nahatonga ny Yosua hoe hotoriana amin'izao tontolo izao zany famelan-keloka izany. Dia ny rahan'ny Yosua izay nilatsaka fanadiovana antsika, anamasinana antsika mba hahazontsika miditra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra.
Satria ny amin'ny apokalipsy toko faraiky amby roapolo izy andiny fara miteny hoe zay tsy masina ozy izy dia tsy hiditra amin'ny fanjakany lanitra io mihitsy. Dia ny rany eo soa araky ny teny hebreo koa hoe ranorana biby hosilasy ranomby aroa izy mamasina zay zavatra mamafazana anazy. Maika ve ny rany lay zanak'ondry tsisy pentina dia lay rany eo soa masia manadio atsika amin'ny feomfieritreretana rehetra sy amin'ny asa maty rehetrarehetra. Zany hoe ny rany eo soa lay raha mandrakizay mihitsy manadio antsika. Ao amin'ny asan'ny apôstôly mihitsy izy miteny mihitsy hoe tandremo ny ondry ny elohima ozy izy zay nandatsahany ny rany. Zany hoe ny rany elohima mihitsy lay raha nalatsaka rahalahy ho famelan-keloka ho an'izao tontolo izao a. Aiza ho aiza zany le filazantsara toriana amin'izao fotoana izao zay lasa mifantoka amin'ny arena, zay milasa mifantoka amin'ny vola mankarena, milasa mifantoka amin'ny fitahinany tany, hoe toriana le filazantsara, mitory ihany hoe fibebahana, mitory ihany fa avy eo le izy mivilana amin'izay hoe resaka fitahina, resaka lehibe anao, lohany ianao a eto amin'ity tany ity. Dia tena mampalahelo zany zavatra zany hoe le rahany eo soa mihitsy lasa vao hitsakitsaka. Zay tena hoe famonjena fanavotana ho antsika dia fibebahana, satria izay mihitsy ny tenenin'ny Paoly hoe fanjakan'ny lanitra dia tsy amin'ny fihinanana sy fisotroana ozy izy. Le fanjakan'ny lanitra koa dia tena zay mihitsy hoe resaka toe-panaraka Elohima, fifaliana, fiadanana. Tena hoe zavatra zay tadiavin' izao tontolo izao zany nomeny le filazantsara, zay le hoe raha misy olona zany ao anatin'ny fahadisom-panantenana, ao anatin'ny tena hoe verihevitra tanteraka, dia tena vaholana dia filazantsara foana ihany. Dia Yosua maty eo amin'ny azo fijaliana. Alleluia, amen. Zavatra tena mila fantatsika zany dia hoe maty Yosua noho ny fahotako ndranolatsaka teo nanamarinana antsika. Amen. Raisintsika izay fahamarinana izay, manaiky an'izay tsika. Zany hoe maniny raisintsika zany le famelan-keloka. Araka le tenenin'ny rahalahy teo hoe na tsika manaiky an'izay tonga zanak' Elohima, satria ny olona vonjena mifinoana n'ilay asa natao Masia. Na tsika tsy mandray, ny atao hoe tsy mandray a dia manda ary araka le voalaza teo hoe manitsakitsaka. Zany hoe meny Elohima n'le fanomezana ianao, le ra soa zay manasa ny fahotana. Fa raha misy olona tsy mandray an'le izy dia zay izy ny atao hoe manitsakitsaka na manda an'le famonjena, manda an'le lalana hidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra, manda an'le famelan-keloka. Le raha latsaka ihany koa dia manadio atsika amin'ny fahotantsika, manadio. Ary zay ny zavatra tena mamaiky amin'ny tompo, satria mifahotantsika ny olantsika. Verina foana moa zany le izy. Ary namonjen'ny tompo antsika voalohany indrindra aloha dia hoe tsy hoe hamonjy antsika tsy ho very any amin'ny elo, fa hamonjy antsika amin'ny fahotana, satria ny fahotana no mitondra mankany amin'ny elo. Rehefa voavonjy tsika le voavonjy amin'ny fahotana dia zao hoe afaka amin'ny fahotana. Zany hoe ny tanjon'ny tompo amintsika dia tsy ho andevin'ny fahotana tsony fa afaka amin'ny fahotana. Ny tanjon'ny tompo amintsika tsy hoe aomby ara-nofo sy ara-materialy sy ny sisa, fa tsika tafiavana aminy, tsika mandeha araka ny sitrapony. Dia zay ihany koa le tena anisan'ny mamaika ao anatin'ila izy, satria mifanjakan'ny lanitra masina, satria miresaka fanjakan'ny lanitra mantsy tsika. Dia tena mila masina koa tsika, tsy fiaroharoana amin'izao tontolo izao. Tsy mety zany tsika raha ohatra hoe kristiana ie nandray ny Yosua Masia, nandray ny fanahy masina, nefa tsika mbola ao anaty fahotana. Satria voasoratra ny amin'ny Jaona voalohany hoe zay rehetra nateraka Elohima no tsy manota, satria ny vony mitoetra ao anatiny ary tsy mahay manota izy, zany tsy afaka manota. Dia ny heritsika amin'izay nefa tena hoe le fanahy masina ao anatitsika. Matoa zany tsika mbola milona na milomana ao anaty fahotana, dia mila diniana mihitsy fa mety mbola tsy nateraka Elohima tsika anatin'ila izy. Satria le nateraka Elohima dia hoe zay rehetra nandray azy nomeny hery. Hery anaovana iny? Hery andraisena ny fahotana, hery afahana amin'ny andevin'ny fahotana, andevin'izao tontolo izao. Dia ny zavatra
ary ny teboka tena mila tsindrina koa anatin' izy zay zany rehetra rehetra zany a nataon'ny tompo a noho ny fitiavany atsika. Amen. Dia tsika ny Efesianina toko faharoa tsika rehetra aloha tsisy mendrika novonjena satria samy efa nanota daholy ary araka ny hitantsika tao amin'ny Romanina toko fahatelo andiny fa telo amby roapolo teo. Tsisy olona zany, tsy voatery mifokasikara izy, tsy voatery misotro toaka izy, tsy voatery mampirafo izy, na tsy manao an'izany rehetrarehetra zany ary izy ny soratra masina nefa miteny a fa tsisy olona anankiray ka tsy nanota. Satria tsika le fotsika mihitsy ny tsy makatohan'ny tompo, zay rehetra lavitra amin'ny tompo dia manota. Dia raisintsika le izy teo hoe tena tsika rehetra tsisy mendrika novonjeny, tsika rehetra tsisy mendrika niditra ny fanjakan'ny lanitra. Satria ny olona mendrika hiditra ny fanjakan'ny lanitra amin'ny Salamo toko fahadimy ambin'ny folo angamba no nisy an'izay, dia hoe ny olona masina, madio tanana, madio ny fo a, izany hoe olona tanteraka mihitsy, tsika nefa tsisy tanteraka. Raha ny tompo mijery antsika dia tena maloto daholo tsika. Vakintsika le Efesianina toko faharoa andinin'ny voalohany. Ary ianareo dia efa novelomy fo mbola maty ny fahadisoanareo sy ny fahotanareo izay nale anareo fahiny araka ny fomba an'izao tontolo izao, araka ny mpanapaka ny fanjakana eny amin'ny rivotra dia ny fanahy izay miasa kehitriny ao anatin'ny zanaky ny tsy fanarahana. Teo amin'ireo koa nitondrantsika rehetra tena koa fahiny tamin'ny filan'ny nofontsika ka nanaovantsika ny dan'ny nofo sy ny saina, ary araka ny toetsika dia zanaky ny fahatezerana toy ny sasany koa isika. Fa Elohima izay manan-karena amin'ny famindrapo noho ny alehibe ny fitiavany izay nitiavany antsika. Dia inona nataony noho izay fitiavany izay? Na dia fo mbola maty ny fahadisoana azy isika dia nahavelona antsika niaraka tamin'ny masia. Fa soavana no namonjena anareo, ary niara-natsanga antsika ka niara-napetra ny any an-danitra ao amin'ny masia Yehoshua mba aseho any amin'ny andro avy ny abeniny arin'ny fahasoavany amin'ny famoram-panahiny amintsika ao amin'ny masia Yehoshua. Fa fahasoavana no namonjena anareo amin'ny finoana, ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'ny Elohima, tsy avy amin'ny asa fandrao isy rehare, fa asansika voaforina tao amin'ny masia Yehoshua mba hanao asa tsara izay namboarin'ny Elohima rahateo mba handehanantsika eo aminy. Zavatra voalohany indrindra aloha dia tena hoe maty tsika, maty ny fahadisoana, izany hoe ny fahafatesana vokatry ny otantsika de maty. Inona moa le maty eto? Ny atao hoe maty a, raha ho an'ny olona hoe maty zao, hoe maty tena maty a, de ny afantarany hoe maty izy tsy manana fifandraisana amin'izao tontolo izao tsony izy, tsy manana fifandraisana amin'ny velona. De tsika koa maty eo anatrehan'ny Elohima noho ny amin'ny fahotana, satria tsika tsy nanana fifandraisana tamin'ny Elohima tsony. Ohatran'izay zavatra nitranga tamin'ny Adama sy Eva tao a Edena. Ny tompony teny hoy izy Elohima tamin'izareo, raha mihinana an'ity nareo dia maty tokoa. Voalohany indrindra le fahafatesana tia ny tompo lazaina aloha dia fahafatesana ara-panahy, izany hoe le fifandraisana amin'ny tompo mihitsy ny tonga dia tapaka. Dia ohatr'izay koa tsika le maty noho ny fahadisoantsika. Dia rehefa mamaky ny Romanina toko fahatelo tsika noho izay fahafatesantsika izay, dia hoy izy hoe tsy misy izay marina na dia ray akory, tsy misy izay mitady any Elohima. Dia le fahafatesana tato anantsika izany mahatonga antsika hoe tsy hitady any Elohima fotsiny. Tsy tiantsika Elohima, tsy tiantsika Elohima, tsy hoe tsy tiantsika Elohima fa tsika le maty tsy tia any Elohima. Amin'ny manofa antsika dia tsy tiantsika hoy izy manaraka ny didiny, fa ny zavatra tiantsika hoy izy voasoratra eto, ny filan'ny saintsika, filan'ny nofontsika, izay dan'ny saintsika sy ny sitrapontsika rehetra izany ny tiantsika, izay mitondra antsika amin'ny fahafatesana ihany koa nefa anatin'ilay izy. Dia izany rehetrarehetra izany hoy izy dia zanaky ny fahatezerantsika. Izany hoe tamin'izany fotoana izany ny olona anankiray anaty fahotana izany dia tezitra amin'ny Elohima araka ilay lazaina teo, fa na dia izany aza dia noho ny Elohima izay tsy toriana amintsika moa izany ilay izy hoe fa Elohima izay manan-karena amin'ny famindrapo. Fa matetika ny toriana amin'ny olona hoe Elohima manan-karena vola, volamena sy ny sisa, fa Elohima manan-karena amin'ny famindrapo. Dia jerevo tsara, noho ny alehiben'ny fitiavany izay nitiavany antsika, izany hoe maniny fo mbola mpanotsika dia efa tiany. Any amin'ny apokalipsy moa izy miteny hoe raha afaka vakina kely izay rahalahy, apokalipsy toko voalohany
boky voalohany a andiny fa Apokalipsy toko voalohany afaka vakitsika andiny faefatra ka hatramin'ny andiny faenina. Jaona mamangy ny fiangonana fito any Azia. Ho aminareo any amin'ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy ary avy amin'ny fanahy fito izay eo anoloan'ny seza fiandrianana ary avy amin'ny Yosua Mashia vavolombelona marina sy lamatoa amin'ny maty ary lehiben'ny mpanjaka amin'ny tany ho an'izay ti antsika ka namahantsika ho afaka amin'ny fahotantsika tamin'ny rano sady efa nanao antsika ho mpanjaka dia mpisorona ho an'ny Elohim maray ho azy any ny voninahitra sy ny fanjakana mandrakizay mandrakizay. Amen. Amen. Andiny fadimy averiko vakina kely. Yosua Mashia ozy izy a vavolombelona marina sy lamatoa amin'ny maty ary lehibe mpanjaka amin'ny tany. Izy ozy izy a efa ti antsika amin'ny teny frantsay moa izy izy hoe a celui qui nous a aimé izany hoe ti antsika izy aloha dia hoy izy izy hoe et qui nous a lavé de nos péchés dans son sang. Izany hoe ti antsika aloha izany izy voalohany indrindra tsika tao anaty na dia tao anatin'ny fahadisoana ary tsika dia ti antsika izy dia nitiavany antsika tsy hoe le fahotantsika nitiavany antsika fa tianytsika mba ho afaka amin'ny fahotana, tianytsika mba hiavana aminy, tianytsika mba hiray aminazy, dia rehefa tiana ozy izy tsika aloha izay tsika vo nidiovony tamin'ny rany. Izany hoe le fitiavany Elohim atsika mihitsy izany no nampirisika anazy a anadio atsika fa tsy hoe efa madio aloha tsika vo tiany fa efa tiany aloha tsika dia nidiovony. Dia ho anatin'ilay izy moa tena tsindriana hoe tsy avy amin'ny asa ilay izy fa noho izay fitiavany tompo atsika izay fotsiny dia izao te hamonjy atsika izy. Tsy hoe mendrika no tiaviny tsika izay koa tsara tsindrina. Tsy hoe mendrika ny tiaviny ianao tsy hoe ianao mahay noho ny hafa dia vonjena. Tsy hoe ianao navita fianarana lavalava dia vonjena. Tsy hoe tsaratsara tarehy noho ny hafa ianao satria ao amin'ny Elohim tsy misy fizahatavan'olona. Fa ny olona rehetrarehetra dia tsisy mendrika no vonjena fa tiany fotsiny ny olona rehetra satria hoy izy izy hoe fitiavany an'izao tontolo izao izany hoe ny olona rehetra tiany. Araka ny teneny tompo hoe tsy tiany tompony afatiny ratsy fana. Zay koa izany tena tiana tsindriny hoe tena ny amonjen'ny tompo antsika dia fitiavana ary manan-karena amin'ny famindrapo izy, manan-karena amin'ny famindrapo. Izay ny teny ilayntsika famindrapo. Ny ilayntsika tsy fananana, tsy vola, tsy zavatra hafa fa famindrapo ny tompo satria izay a ny ananantsika fihavanana aminy. Dia rehefa tianytsika ozy izy dia nidiovina tamin'ny rano dia madiotsika. Dia rehefa raisinao hoe dio raisy fotsiny ilay rano tompo izay nanadio anao dia voadio amin'ny fahotana. Izay zavatra anisan'ny tiana trindrina ihany koa anatin'ilay izy a dia tena hoe tsy avy amin'ny asa. Izay tena trindrina foana hoe tsy avy amin'ny asantsika io a, tsy avy amin'ny ezakitsika io a, tsy avy amin'ny zavatra ataontsika na ny andraikitra raisintsika na ny adidy alohantsika fa avy amin'ny finoana. Fa soavana namonjenanareo amin'ny alalan'ny finoana ary tsy avy aminareo izany fa famomezana avy amin'ny Elohim, tsy avy amin'ny asa fa ndrao isy rehare. Tsisy rehare antsika mihitsy izany hoe antsika ny asa be na antsika ny anatra teolozia elabe sy ny sisa dia izay ny hoe namonjena antsika a tsy izay fa tena famindrapon'ny tompo satria tsika mendrika no very ihany koa fa tena izy ilay manan-karena amin'ny famindrapoa dia noho ny alehibeany. Jerevo tsara ilay izy hoe ny alehibeany tsy pitsopitsona fitiavana izany fa tena le fitiavany lehibe indrindra izay teneny eo amin'ny Jaona toko fahadimy ambin'ny folo moa hoe tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao dia manolotra ny ainy amonjy ny sakay izany. Izany hoe le fitiavana lehibe indrindra nasehony ary natolony amonjena antsika. Amen. Zavatra tiako tsindriana ihany koa rahalaho anatin'izay hoe tena Yosua no ivona araka ny resaka ny apôstôly moa tsika nanomboka teo dia nisy taona rehefa nienjehana ny mpianatra ao amin'ny asan'ny apôstôly toko faefatra dia hoe aza mitory an'izany anaran'izany tsony zavatra ny tenen'ny apôstôly dia izao fa tsy misy anarana hafa hoy izy izay tia tany tia ambany masoandro azahoana famonjena fa tsy ny anarana ray ihany. Zavatra tena tiana tenena ao anatin'izay dia hoe tsy anarana toko mpivavahana io
Tsy anaran'olombelona io. Tsy anarana toerana io, tsy anarana fiombonana, tsy anarana fivondronana io. Alleluia. Ary tsy anarana fandaharana koa io. Fa Yehoshua Amashia. Amen, amen. Zay le mavonjy zay, Jesosy Kristy, Yehoshua Amashia. Amen. De tsy olona fa le tompo, le fiainana. Arak'izay hoe tena izy rery mila prezantena ampahafantarina ny olona satria izy ny lalana fiainana fahamarinana. Izy maty teo amin'ny hazofijaliana ho anao. Ny raha nylatsaka teo amin'ny hazofijaliana ho anao, tsy ny rahanay, tsy ny rahan'ny tsirampitory, tsy ny rahan'ny mpitarika fivavahana, tsy rahana zavatra hafa. Ary tsy olo-kafa mihitsy maty teo amin'ny hazofijaliana ho anao fa Yehoshua Mashia. De izy rery mila tony, de izy rery mila tedavina. De izy rery voalohany indrindra aloha ny konfesenao, ny otanao, ibebahanao, resahanao, izy mila tsoanao raha mila famonjena ianao. De zay tena anisan'ny manery am-po ihany koa satria tena lasa manaraka olombelona indrindra. Hita be moa izy eto Madagasikara hoe lasa olombelona ny arahana. De ny olombelona nefa ho faty ihany fa le velona mandrakizay. Le maty a de naresy ny fahafatesana, tsangana de velona mandrakizay. Zay ny ilain'ny olona, zay ny ilaintsika. Amen. Amen. Tena zay mihitsy rahalahy. Le fahasoavana zany a, tena ngeza be io fahasoavana io. Raha mamaky zao tsika ohatra hoe ny romanina, vakitsika kenge ny romanina, romanina toko fahefatra vakio kely ny andiny voaloka hatramin'ny fahadimy eo. Inona ary no lazaintsika ho efa azo ny Abrahama razantsika araka ny nofo? Fa raha asa no nanamarinana ny Abrahama dia misy irehareany ihany nefa tsy avy amin'ny Elohima. Fa hoana hoy ny soratra masina, ary Abrahama nino any Elohima ka dia ny saina ho fahamarinana zany. Ary ho an'izay miasa dia tsy saina ho fahasoavana ny karama fa trosa. Fa ho an'izay tsy miasa kosa fa mino izay manamarina ny ratsy fanahy dia ny finoany no isaina ho fahamarinana. Alleluia. Tantsika tsara fa ny fahasoavana dia ho an'ny olona tsy mendrika, ho an'ny olona tena taraiky, ho an'ny olona tena voageja ny fahotana, tena voafatotra ary manaiky fa tsy mahavonjy teny izy. Ninninona ezaka ataony eo, na monjy fiangonana izy izy, na monjy an'izy izy, na hitra sampana izy, na nanao inona izy, tsy mahavonjy anazy zany rehetrarehetra zany. Ravina viavy zany rahalahy, tsy mahavonjy azy zany. Fa tena hoe ny fahasoavana dia nomena araka n'le teny romana teo mihitsy, nanome ohatra kely mihitsy Paoly tao anatin'le izy, raha misy olona miasa ozy izy a dia mahazo karama izy farany volana. Fa rehefa azo le karama dia tsy fahasoavana zany fa mendrika mahazo an'le karama izy satria niasa. Fa ho an'ny olona kosa izy izay tsy niasa kanefa no hamarinina fotsiny izy, voavelana ve araka ny tenin'ny mpanao salamo mihitsy hoe sambatra zay voavelany ny elony sy voafafa ny fahotana sy ny rehetrarehetra. Satria manina tsy avy amin'ny asa ataoko le izy, tsy azy amy tsy a misy koa manko rahalahy, misy olona zany tena hoe mieritreritra ohatra zao mihitsy hoe a izy araka ny teny andralahy tsy mifoka sigara izy, tsy nangalatra izy, tsy nandaingy izy, tsy nanao an'le tena fahotana hita maso be izy, fa ohatrany hoe endry ihany izy, tsotra ihany izy, na miteny ary izy malefaka miaina amin'ny fiainana izy, tena hoe manampy sahirana ihany koa izy. Kanefa noho izy ny teniny tsy haiko, tsy tadidiko ty teny ity mihitsy hoe ny fahamarinantsika ozy izy a dia tahaka ny lamba miosondra. Zany hoe fahamarinan'ny olombelona na iza na iza dia tahaka ny lamba misondra. Zany hoe ninoninona ataoko any Elohima avy amiko dia tsy akasitrahany Elohima mihitsy zany, fa tokana ihany rahalany akasitrahany Elohima. Dia Yehoshua maty teo amin'ny hazofijaliana. Zay na tonga ny Yehoshua mihitsy niteny tamin'ny Galatiana tsy tia fantatra zavatra hafa akoatra ny Yehoshua ihany maty vao omby teo amin'ny hazofijaliana. Zay ihany tiako fantatra hoe mbola ao aminareo ve zany, mbola zay ve le fototra iorena anareo? Fa misy mitory filazantsara hafa ka mamilana ny olona maro ho any amin'ny fahaverezana. Dia tena hoe io hazofijaliana Yehoshua io, le fahasoavana nomeny tompo antsika izay mihitsy no azontsika le fanavotana.
zavatra ataontsika zany sisa de iny mino mandray le finoana zany de tahaka ny mandray zay efa vita zavatra efa vita no raisina rahalahy anatin'la izy zay le fahasoavana zavatra azafady zavatra efa nataony eo soa daholy efa kadongeza be de omena fotsiny de mandray sisitsika zay mba tonga ny jaona toko voalohany mihitsy miteny hoe zay nandray azy de nomena an'la hery nomena an'la kado nomena an'la fanay masina nomena an'la puissance ahafahantsika mandresy an'la fahotana ahafahantsika mandresy an'ny fakapana ny herinyota moa efa andresen'ny tompo teo amin'ny azo fijaliana le izy ary ka ny teny ny romana mihitsy hoe tsy mana fa nyota ho izy de tsy manan-kery aminareo intsony satria tsika efa niaran'ny ombona la fahafatesan'ny masia efa nisy fiombonana am'la fahafatesany ka tsy velona ho an'ny ota intsony tsika fa velona ho an'ny masia am'izay av eo de maro ny olona rahalahy anatin'la izy koa mbola misy fitaka hoe ny amarana antsika angamzay mihitsy hoe misy an'la ozina de le olona zany efa nandray an'ny tompo efa nanaiky an'ny tompo izy fa noho ny tsy fahafantarany an'la filazantsara nefa le filazantsara ao amin'ny filazantsara masia io a le fanavondrana natao masia io a teo daholo ampitehany daholo zany retrarehetra zany Yosua zany efa voaozina voakitsika kelinge ny galatiana toko fahatelo andiny fahatelo ambe folo hoe masia nanavitra anay tamin'ny ozon'ny lalàna satria tonga voaozina amonjy anay izy fa voasoratra hoe voaozina zay rehetra miantona amin'ny azo zany hoe ny ozina ihany koa de efa nentin'ny Yosua de le ozina zay tsy fahatanterantsika ny lalàna satria oraky ny voasoratra mihitsy hoe hotahina ny olona zay mitandrina ny lalàna rehetra ary voaozina kosa zay tsy mahatandrina anazy de le ozina zay niatra tamintsika no nentin'ny Yosua teo amin'ny azo fijaliana kolosiana toko faharoa koa mbola manambaran'izay hoe vakitsika kely ngeny kolosiana toko faharoa hoe andiny fa onomboka amin'ny andiny fa telo ambe folo ary anareo zay efa maty ny fahadisoana sy ny tsy fiforan'ny nofinareo de novelominy niaraka tamin'ny masia rehefa navela ny fahadisoantsika rehetra ary novonoany ny soratana ny didy zay niampangatsika de nesorony tseho mihitsy izany ka nombohany tamin'ny azo fijaliana ary nesorony tseho amin'ny tena ny fanapahana sy ny fahefana ary noho ny azo fijaliana de naseho miariary ny fitondrany ireo toy ny fanaony izay avy nandresy koa aza vela hisy tsara anareo amin'ny fihinanana na ny fisotro na ny andro firavoravona na ny voalohambolana na ny sabata ny zavatra tiako resahana kely ao anatin'izay rahalahy de le fitaka apetraky ny olona amin'la filazantsara mihitsy ohatrany hoe raha tsy manantina an'la mpitarika mihitsy zany raha tsy manantina ny pastera raha tsy manantina ny bishopy raha tsy manantina ny mopera raha tsy manantina olona de tahaka ny hoe lavitra amin'ny elohima ny vahoaka rehefa tsy manantina an'ireo mpitondra fivavahanireo lasa ohatrany hoe reo ny lasa nisan'ny mpanelanelana anatonana ny elohima ka ohatrany hoe reo zany ny tena hoe akaiky an'ny tompo a reo ny tena masina reo ny tena voavelany elony a reo ny tena eken'ny tompo raha vao mangataka nefa eto de voasoratra trara mihitsy fa ninina le efitra mampisaraka atsika le ndresahana rehetrarehetra teo zany hoe efitra mampisaraka atsika amin'ny elohima le soratra miampanga atsika hoe meloka eo anatrehan'ny elohima de ho nefa nofafany eo soa daholy teo amin'ny azo fijaliana zany hoe manana accès am'izay tsika rehetrarehetra manana sokatra ho an'nyrehetrarehetra ny varavarana rehefa nanaiky ny fanadiovana tamin'ny rano masiany tsirairay avy zany hoe ny tsirairay avy zany manomboka eo de manana accès manana ahoana zany fahafahana miditra eo anatrehan'ny tompo amin'izay satria izay daholo nge ny fanirintsika rehetrarehetra de ny eo atongotry ny tompo ny eo akaikiny ary tsisy mpanelanelana tsy amintsika ntsony raha lasana bavy tsy misy intsony vita momba zany rehetrarehetra zany fa tena hoe efa vitany eo soa teo amin'ny azo fijaliana le fanafahana le fampiavanana ka ninoninona angatahanao amidadanao Yosua de akordeny zany rehefa araky ny sitrapony omeny zany rehefa araky ny sitrapony zany hoe tsy mila mpanelanelana intsony zay koa zany tena nisa filazantsara manafaka mihitsy zany rehetrarehetra zany fa maro manko ny voafitaka ao anatin'la izy hoe mila manantona mila mandoadidy mila manao rakitra mba ho akasitrahan'ny tompo mba ho tahian'ny tompo efesianina toko voalohany andiny fahatelo efa miteny voasoratra fa hoe
isika ozy izy dia efa notahina tamin'ny fitahim-panahy rehetra tany an-danitra ao amin'ny Yehoshua Mashia. Satria manko le fitahina koa zany amin'izao lasa isarianan'ny olona amin'le resaka famitahana. Ka hoe rehefa manaraka n'io zavatra anankiray io dia hoe ho tahina, rehefa manao zao dia ho tahina. Nefa le ozina sy le zavatra rasy rehetrany efa netin'ny Yehoshua dia fitahina efa nomenantsika, na spirituellement na materiellement efa nomenantsika daholo zany rehetrarehetra zany. Dia zay mahatonga ny Yehoshua amin'ny teny efa katsao aloha ny fanjakany sy fahamarinana, dia anampy anareo zany rehetrarehetra zany, zany hoe manampy reny rehetrarehetra reny, fitahina manampy reny raha ataontsika hoe fitahina. Fa ny fitahina important indrindra raha lasana bavy dia le fitahina ny an-danitra, le fitahim-panahy rehetrarehetra ny an-danitra mirotsaka ao anatsika reny, le hery ahafahantsika mandroso a, satria ny tanjona dia niditra any amin'ny fanjakany lanitra fa tsy hitady zavatra atao amin'ity tany ity. Tsy filazantsara anango karena atao amin'ity tany ity, fa filazantsara manango narena ny an-danitra. Ary ny teneny Yehoshua mihitsy hoe miariariana ny an-danitra anareo ozy izy, fa tsy natao hiariariana eto an-tanintsika zay misy kalalao sy jola mandroa. Dia inona le fanjakana raisinao amin'izao fotoana izao raha lasa ny abavy? Inona le fanjakana renao foana hatramin'izay hatramin'izao? Fa ny filazantsara dia mampiavana antsika amin'ny Elohim, manaisotra ny fahotantsika, manadio ny eloko antsika, ary manomana antsika amin'ny fiverenan'i Yehoshua. Zay le filazantsara manomana antsika, satria tadiavina soa dia fiangonana eklezia, tsisy pentipetina, tsisy fiketronana, fa eglizy fiangonana masina. Dia tsika nefa rehefa nijiovina tamin'ny rahany Yehoshua dia masina koa tsika ao anatin'izay. Zany hoe rehefa nijiovina indray mandeha tsika dia lasa olo-masina tsika rahalahy, fa tsy rehefa any an-danitra vao atsangana olo-masina. Raha le mpitondra fivavahana zany rehefa maty dia atsangana olo-masina, fa rehefa olo-tsotra zany maty a, hitantsika zany le fitaka ao anatin'izany filazantsara hafahafa zany. Fa isika araka rehefa manoratra epistily ny apôstôly dia miteny mihitsy hoe ho an'ny olona masina ozy izy a any amin'izao. Zany hoe sika le olona masina, fa tena hoe zay le filazantsara efa nijiovina tamin'ny rahantsika dia fanay masina koa efa kolokolo antsika mandrakariva mandra-piverenan'i Yehoshua, mampitahira antsika amin'le fahamasinana. Fa Hebreo 12:14 miteny mihitsy hoe izay tsy manam-pahamasinana dia tsy ahitany tompo izy izy. Zany hoe le fahamasinana anisan'le takian'ny filazantsara koa zany idirantsika amin'ny fanjakan'ny lanitra. Dia tena androany any ianao raha lasana bafy, tena hoe misokatra amin'ny masinao amin'ny anaran'i Yehoshua, satria tena be loatra le fitaka sy famitahana. Tsy mifantoka amin'ny olombelona, tsy mifantoka amin'ny pastera io a, tsy mifantoka amin'ny mpitondra fivavahana amin'ny filazantsara, tsy mifantoka amin'ny apôstôly, tsy mifantoka amin'ny mpaminany, fa mifantoka amin'ny Yehoshua. Fa ny pastera sy ny apôstôly sy ny mpaminany napetraky ny tompo ireny a mba hikolokolo antsika, mba hampianatra, mba hamahana antsika. Ahoana moa ny tenen'ny soratra masina zay hoe miedifie antsika, mampandroso antsika, mampirisika antsika? Ilaina zany reny hitondra antsika eo amin'ny Yehoshua, fa tsy hitondra antsika any aminazy. Ary mipitarika tsy natao angarina ampaosin'ny raha lasiny anabaviny, fa tena zay mihitsy le filazantsara hoe Yehoshua Mashia maty eo amin'ny hazo fijaliana, ary nitsangana tamin'ny maty a ho antsika tsirairay avy a. Nitsangana izy satria neny anamarinana antsika le fitsanganany tamin'ny maty. Alleluia. Dia tena isaorantsika ny tompo izay fizarana rehetra izay a, dia ho azy rery any rahalahy nyvoninahitra, ho an'ny Yehoshua rery any nidera sy nyvoninahitra. Dia ny tompo anie tena nokatra amin'ny masim-panahyntsika, dia andeontsika hivavaka. Raha eo mankasitraka anao zay ny amin'ny fotoana nafahana nyfampizarana, tompo ianao tena anokatra ny masim-panahyn'ny olona zay nieno teto androany, tompo malala. Tompo ianao tena hiditra nitsehatra tanteraka, tompo malala. Anafaka ianao, tompo malala. Yehoshua tena araka ny teny hoe raha ny zanaka anao nafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Aoka Yehoshua ty nosy malala anay ity tena ahita ny voninahitra ao, tena arian'izany filazantsara mariny zany, tompo malala, zay tena hoe mifantoka aminao rery any. Alleluia. Amin'ny anaran'i Yehoshua. Amen.